Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Aza matahotra, vetivety ireo tasy dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Misy iporimina doly zay aleandrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprim manolotra anao ny logité. Luxor vous présente le JT. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny le JT. Université SM, dignité, créativité, qualité. Madula Landava miaraka amin'ny l'art. L'art manolotra anao ny le JT. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Talata fahatelopolo novambra 2024 tonga syndray tompolasy tompovavy atao anatin'ny logité manasana mampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Ireto avy ary ireo lohatenim-baovao. Niatrika fampanoavana omaly ka nalefan'ny mpampanolalana ao io sy any Fianarantsoa ilay assistant parlementaire navita ny kastanana ny talempatry ny filaminam-bahoaka ao Yorombe izay manamboninaitra ambony eo anivon'ny polisy pirenena. Hoarainao atao anatin'ny logité ihany koa ny toy ny raharaha tranga famarinana olona ho mpanampy hatrano nangalana ilay tovavy avy any Fianarantsoa saingy asa fivarotantena no nampanaovina azy teto Andrenivohitra. Sazy roa taona an-tranomaizina no didina avoaka ny fitsarana ho an'ilay mpampiasa. Ny iba hatramin'ny 13 isanjaton'ny alkarena faobe tao anatin'izay roa taona nisian'ny Covid-19 teto Madagasikara izay. Isan'ireo ny baby fatiantoka sy fahasahiranana ireo orinasa mivondrona ao amin'ny fivondronam-ben'ny orinasa eto Madagasikara na ny GEM manomboka miarina tsikelikely ireo orinasa amin'izao fotoana. Manantena fifanarahana eo amin'ny vondrona Europeana sy Londres mahakasika ireo mpitsoponenana mamakivaky ny Manche i Frantsa. Efa mihoatra ny fefy ny fihetsika famerenana ireo mpitsoponenana tonga ao amin'ny sistan'ny Royaume-Uni ho i Frantsa. Ny rohitra andeha hamonjy ny lycée teknika ao Mahamasina ireo mpianatra avy amin'ny LTP Alarby. Voatery nakatona ny LTP GCM Mahamasina ary natsaratra aloha ny fampianarana. Ady teo amin'ny samy mpianatra no nitarika ny korontana raha ny vaovao ray. Ady teo amin'ny samy mpianatra no nitarika ny korontana raha ny vaovao ray. Anombohana ny fampalalam-baovao ny La Une. Androany no tokony hiatrika ireo solombavambahoaka ireo olom-panjakana roa amin'ireo 13 voakasiky ny kolikoly sy fanodikodinam-bolam-panjakana. Tsy nisy tonga tetsy amin'ny antenimieram-pirenena nefa izy ireo ny maraina teo. Efa vita avokoa ny asam-baomera mahakasika ny fiampangana ireo olom-panjakana ambony ireo araka ny nambaran'ny filohan'ny vaomera. Nisy ny fangatahana manokana ny daty andinihana ny raharaha napetraka izy ireo fanampanazavana entsin'ny rina fanirisoa sy rivinirina teka leo.
tsy tonga ny vavolombelona sy ireo olo-mpanjakana roa tamin'ireo 13 voapanga ho nanodikody-bola-mpanjakana tokony hiatrika ireo solom-bavambahoaka teny anivon'ny anteny miram-pirenena androany nangataka ny mba andinihana ny antota taratasin'izy ireo aorian'ny 9 desambra kosa ny filohan'ny komisiona nanao antsoavo ho an'ireo solom-bavambahoaka izy ahafahana manatanteraka izany vory ny komision amin'ity androandroany ity dia atao anatin'izay komision izay moa sy nitapany maraina misy olana ny sola voapanga sy ny vavolombelona dia misy ihany koa ny tolakandro amintsika mitapany maraina izao sy mbola misy tonga na ny vavolombelona na ireo olona voapanga zany dia miandry zany zany tapany hariva koa ny sara sohitana ireo olona ny sola ireo dia ancien ministre parlement zareo nefa moa zany no maha-parlementaire nazy teo no tonga anazy sy voanso tamin'ny dossier taloha teo dia miandry zany zay zao dia androany tolakandro sy misimisy ny fanapakesiny voamira dia atambatra ho dinina sy amin'ny séance plénaire amin'ny à partir n'le 6 satria any zany misy fisafidianana ordre du jour vaovao nisafidy ny fanjakana tsara tantany Madagasikara mazana ny fanoto tsy miatra izany satria tsy mety sarona mihitsy ireo mpanao gabraraka sy mpangalatra ambony latabatra ohatra ny filohan'ny komisiona nametrahany vahoaka anjara ndraikitra goavana ny solom-bavambahoaka ka tokony hanam-pasahiana feno amin'izany hatrany araka ny fanazavany izay nanaovako ansoavo foana ho antsika solom-bavambahoaka mba tongava regny satria mitodika amintsika masiny vahoaka malagasy ny masiny za tontolo zao hoe ino agnatin'izay solom-bavambahoaka ho zay satria indrona lefa tato ny séance plénaire izy io saingy tsy feno foana ny fitrisa dia mianso ny feno fitretantsika mba ho tonga amin'io mianso ihany koa ho antsika eo anivon'ny vahoaka izay tompo ny fahefana mapindrana ny fahefana vahoaka ny solom-bavambahoaka mba hiteny sy bisibisika ny solom-bavambahoaka atsika mba ho tonga fantatsika ary tsy misy miteny fa miteny foana hoe voakina foana mpangatanteraka hoe mangala volam-panjakana tsy mazava ny fitatangana izay nanaovana ansoavo eto mba ahatongavany solom-bavambahoaka maro ho atolotra ny fitsarana avo manampahefana hitsara ireo olo-mpanjakana ambony ireo kosa ny antota taratasy rehetra rehefa avy nandalo tao amin'ny fivoriana hitambarambe eo anivon'ny anteny miram-pirenena araka ny fanazavana hatrany manamelaka ny erisetra natao tamin'ny namanam-boninahitra iray ny amicale des commissaires de police tranga niseho tany amin'ny faritra Iorombe araka ny fanambarana assistant parlementaire iray no nikasitanana namelaka ny talempatry ny filaminam-bahoaka tao iosy niakatra fampanaovana omaly io solon-tenam-panjakana io ary nafindra ny mpampanolalana any Fianarantsoa ny fitantanana ny raharaha fanampanazavana nivoaka ity fanambarana avy amin'ny amicale des commissaires de police ity taorin'ny zavanitranga tany amin'ny faritra Iorombe tao iosy ny farany herinandro lasa teo araka ny fanambarana manameloka izay mety ho endrika fanohintohinana ny fahefam-panjakana amin'ny alalan'ny faniratsirana sy fikasiatahana atao amin'ny solon-tenam-panjakana izy ireo melohin'izy ireo ny erisetra nataona assistant parlementaire iray tamin'ny manamboninahitra ambony eo anivon'ny polisy-pirenena tany an-toerana fantatra mofa ny talempatry ny filaminam-bahoaka ity niaran'ny fikasiatanana ity nandritra ny alim-pandihizana no karakaran'ny ministeran'ny fitsarana tao iosy raha ny tatitra no nisehon'ny tranga niatrika ny fampanoavana tao iosy ny alatsinainy 20 novambra ilay nikasitanana araka ny fanampahan-kevitry ny mpampanolalana tao an-toerana dia nafindra ao Fianarantsoa ny fiandraketana ny raharaha fa midangana izay tsy izy ny sarandalana mandroso sy miverina ho an'ny sidina mampitoy an'ny Fransa sy an'i Madagasikara raha ny taremarika mivoaka araka ny fampafantarana ataon'ny gazety mpandalina toe-karena iray Economia Expansion mahatratratra amin'ny 4,000 euro izany ho an'ny classe affaires izany hoe mandinina ny 12 tapitrisa ariary amin'ny vola malagasy tafiakatra hatrany amin'ny 17 tapitrisa ariary mahereo izany raha ho an'ny kompania malagasy Madagascar Airlines mandinina eo amin'ny 703,000 euro eo araka ireo ivitoerana mpikarakara sidina efa saika feno avokoa ny toerana hatramin'ny tapaky ny volana janoary 2024 sarotra ny ahitana toerana ao amin'ny sokajy tsotra amin'izao fotoana voatery mividy toerana any amin'ny sokajy ambony ao amin'ny klasy affaires noho izany ireo mpandeha
Vaovao ny fahasalamana kosa tsy maraka amin'ny fandraisana ireo marary ny gripa indray ireo tobim-pahasalamana ao amin'ny renivohitry ny faritra Boeny araka ny fanadihadiana nataon'ny Eriko Sambatra mpanao gazetinay any an-toerana ifandrombana ny fanafody eny anivon'ny toerana ivarotana izany araka ny vaovao ihany koa dia nahitana trangana coronavirus miisa 4 ao Boeny nitarika tamin'ny fanakatonana kilasy iray izany teo anivon'ny sekoly iray ary ny andindin'ny makasika izay eo amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Rakotomalala. Mahery vaika ny gripa eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga araka ny fanazavana avy amin'ny mpitsabo mirohatra mandeha eny anivon'ny toeram-pitsaboana ireo marary. Malaky ny fifindran'ny aretina satria mifindra amin'ny alalan'ny rivotra ho iatran'ny fanazavana avy amin'ny mpitsabo. Tokony omaino ny rehetra ho ny afatra avy amin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka miasa eto amin'ny faritra Boeny. Ny gripa mahery amin'izao fotoana ny zavatra tokony atao zany dia efa voalaza teo fa ny atsika aloha zany ny tena tia ny virus indrindra ny toerana mangatsika mampitombo azy be dia be malaky izy ary miamahazo aina izy rehefa amahazo toerana mangatsika ka raha ny vatanao no ataonao mangatsika ny any anatinao any ataonao mangatsika dia malaky mitombo izy raha ianao tia milalao zavatra mangatsika rano mangatsika na zavatra glacé dia mitombo be dia be izy. Ny vitamine C dia tsara ary io ihany ny fanefitra fiarovana ho an'ny virus. Vitamine C zany no tokony ho an'ny vahoaka amin'izao ho fiarovana sy fanampiana hery ho an'ny vahoaka tokony. Mahalona ny fivoaran'ny variantina Covid-19 kosa indray tsy nisy ny tranga vao marina fa Covid-19 teto amin'ny faritra Boeny tao anatin'ny 5 volana latsaka izay. Nanomboka ny faran'ny herinandro teo anefa no nahitana tranga maromaro. Fa nanomboka tamin'ny zoma kosa dia tao anatin'ireo prélèvement 7 izay nalefa tany Antananarivo dia anankiray tamin'ireo dia positif. Rehefa positif ny anankiray amin'ireo moa zany dia tonga dia natao ny investigation rehetra sy ny fepetra rehetra tokony noraisina dia natao ihany koa ny prélèvement n'ilay olona izay nanao contact tamin'io positif io dia nisaorana Andranahary aloha fa tsy nisy positif ilay contact. Fa kosa ny marary izay nandeha tao amin'ny hôpitaly Manarapenitra rehefa sabotsy dia nahitana indray positif ary nisy marary anankiray koa efa tao amin'ny hôpitaly dia positif ihany koa rehefa nivaly ny fitiliana. Dia ireo olona ireo zany dia misy ny fandray taminy dia natao ihany koa zany ny prélèvement sy ny test n'ireo olona ireo dia nahitana positif anankiray ihany koa. Raha totaly zany ny isan'ny cas positif atsika nanomboka tamin'ny zoma ka hatramin'izao fotoana hitenenana zao dia 4. Faritra fahatelo amby folo ahitana ny trangana Covid-19 eto Madagasikara indray no izany Boeny. Mbola tsy nisy anefa hatreto fepetra iraisana manerana ny nosy any amin'ireo faritra ireo fa efa samy mandray ny andraikitra tandrify azy ny faritra tsirairay. Ho Antananarivo raha ny fanapahana ny voaka ny herinandro lasa teo dia tsy maintsy manao aro vavaorona avokoa izay rehetra miditra amin'ny toerana be olona na ifamezivezena be loatra. Mampiahe mafy ny OMS vondrona iraisam-pirenena misana ny fahasalamana ny fianaky ny variant Omicron maneran-tany. Manomana fifanarahana iraisam-pirenena hiatrehana ny varanentina rehetra na pandemia ny OMS ankehitriny. Tsy mbola misy kosa aloha hatreto ny fahafatesana vokatry ny variant fanampanazavana. Mihanaka maneran-tany ny variant Omicron etsy ankilany manomana fifanarahana iraisam-pirenena hiatrehan'ireo valanaretina ny OMS. Miatrika fivoriana ao Genève izy ireo hatramin'ny alarobia izao. Tanjona ny andrafetana paikady iraisam-pirenena hisoroana sy adina amin'ny karazana valanaretina. Tsy mbola feno ny fikarohana mikasika ny variant Omicron saingy tombanina ny OMS fa ambony ny tany risika izay entiny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tsy misy faritra na firenena na vondron'olona azo ambara fa voaro raha tsy isika rehetra no voaro, hoy ny sekretera jeneraly ny OMS Tedros Ghebreyesus. Mampiseho taratra ny faharifontsika indray ny fipotra n'ity variant Omicron ity
antony ilana fanarana vaovao hiatrehana ireo valanaretina ho hiatrany tenany. Ny antso ho an'ny fandraisana andraikitra aingan'ireo ministry ny fahasalamana avy amin'ny G7 izay mivory ao Royaume-Uni manoloana n'ity variant mora mifindra ity. Noresahana ihany koa ny fahafahany tsirairay mahazo vaksiny fanefitra. Miezaka mampitony koa si Joe Biden any États-Unis. Rariny raha miayay isika saingy tsy tokony koropaka ho izy. Manana ny vaksiny sy fanafody ari-pikaraka tena mahay isika ary mianatra isan'andro ihany koa. Fikarohana sy paikady siantifika no entintsika hiady amin'io variant indray fa tsy anaty korontana sy fifangaroana ho hiatrany ny tenany. Mitombo isan'andro ny firenena voakasiky ny variant Omicron ao Europe. Anisan'izany Italie, Royaume-Uni, Pays-Bas ary Espagne izay nahitana tranga iray. Miteraka adievitra ny fepetra noraisina amin'ny fahafana mivezivezy na ny fireverenana indray amin'ny fibohana, indrindra fa ao amin'izao ankatiky ny fety izao. Loha hevitra hodinian'i Angela Merkel sy ny mpandimby azy Olaf Scholz ny fanamafisana ny fepetra ara-pahasalamana ao Allemagne. Ny kasany anafika ny mpianatry ny LTP GCM Mahamasina ny mpianatry ny LTP Alarobia androany maraina. Romoromon'ny samy mpianatra no antony. Nosakana ny miaramila sy ny zandary izy ireo teo Antanimena. Nambena ny zandary kosa ny fianarana LTP GCM Mahamasina. Hiato hatramin'ny alakamisy ny fampianarana eo anivon'ny LTP GCM Mahamasina raha ny nambaran'ny tale. Mito kosa ny famotopotorana. Ny Enara Soloarmana sy Anjara Kotondraina. Ny kasany anafika ireo mpianatry ny LTP GCM ireo mpianatry ny LTP Alarobia androany. Ny aingavian'ny Alarobia izy ireo, niarandrona nandeha tongotra hiazo any Mahamasina, voasakan'ireo mpitandro ny filaminana teo Antanimena kosa izy ireo. Tetsy ankilany, feno mpitandro ny filaminana ny manodidina ny fianarana LTP GC Mahamasina. Ireo mpianatra kosa tsy afaka nivoaka ny fianarana ho fiarovana azy ireo. Tao amin'ny Salon des Métiers no niandohan'ny romoromo teo amin'ny mpianatra Rontota izay natao teny Alarobia ihany. Amin'ny Zoma zay nisy karazana atelier natao visite tena ny LTP Alarobia dia avy eo nisy ankizy niady zany dia tsy haiko hoe naratra ve ilay tao amin'ilay LTP Alarobia dia hanaova zonsa zany zareo hoe hamon'ny mpianatra LTP GCM koa. Tsy manao tableau zay nankativa hoe sao dia finoany zareo. Niparitaka tao amin'ny tambazotra tserasera Facebook ny horonan-tsary iray maneho tanora samy tanora ny fampidaroka. Raha ny nambaran'ireo tompona andraikitra nefa tsy nisy mpianatra ny rotonta iny horonan-tsary iny. Horonan-tsary efa taloha iny no nisy mpianatra nanaparitaka indray. Nisy vidéo izay nalefan'olona dia nalefany tany amin'ny mpianatra tao amin'ny LTP Alarobia. Dia rehefa nandritry ny fotoana fankandrivotra tamin'ny sivy dia nahitan'iny ny mpianatra tao amin'ny LTP Alarobia dia lasa ohatran'ny sendotra taitra satria raha ao anatin'ilay vidéo zany dia hoe ny mpianatra Mahamasina mamono ny mpianatra ao amin'ny LTP Alarobia dia izay misy no ohatran'ny nampisendotra ny mpianatra tao amin'ny LTP Alarobia dia lasa nivoaka ry zareo, nivoaka ny vavady moa zany nisy apahany fa sy mpianatra rehetra ray manontolo koa ngamba mety ao amin'ny tsy haiko cinquantaine teo izy ireo. Eto dia tsara moariana fa vaovao tsy mariny iny, tsy mariny iny tao anatin'iny Facebook iny satria ohatran'ny hoe film efa nandeha taloha be tany no nisy ny publier ary tsy nisy zany mpianatra hoe naratra zany tao, tsy nisy maty. Ireo ankizy niady dia naterin'ireo talenody avy hatrany. Mbola tsy fantatra mazava kosa ny loharan'ilay ady raha ny nambaran'ny talen'ny LTP GCM. Tena hoe hamatatra ny fototra aloha zany tsy fantatro hoe inona ny nampiadiny zareo satria ny Alarobia mampiangana ny ankizy ny Alarobia miampangana ny ankizy ety koa miampangana ny ankizy ny Alarobia. Mitohy ny famotopotorana ho an'ireo ankizy tompon'antoka tao anatin'iny ady iny sy ny tena loharan'ilay ady. Miezaka mampitony ny raharaha kosa ireo talen'ny fianarana rotonta. Mandray ny andraiky ny feno manoloana ity tranga ity ny talemparitra ny fampianarana eto Analamanga. Tranga famarinana olona efa notanterana teto amin'ny logité ihany izy ity
tovavy iray nentina avy any Fianarantsoa mba hiasa eto Antananarivo saingy nasain'ny mpampiasa azy ny variteny niakatra fitsarana ny rara ary nivoaka ny alatsinainy teo ny didy sazy miatra roa taona an-tranomaizina ho an'ilay mpampiasa voaheloka tamina famarinan'olona ary ny alindriny makasika izay. Tapitratra eo ny fijaliana sy ny fitaintainana ny tolakandro ny alatsinainy teo no nivoaka ny didim-pitsarana rehefa niaino ny voapanga sy ny mpitory sy ny mpitsara tao amin'ny pak roa taona an-dranomaizina sazy miatra ho an'ny mpampiasa n'ilay tovavy izay nampindramina ny anarana hoe nantenaina tsy aivina fa tamin'ny volana jona lasa teo no nampidirina namponja vonjy maika io mpampiasa io raha ny tantara nalainy olo io avy tao Fianarantsoa mba hiasa tao amin'ny nantenaina ka noterena ivaritena nandritry ny 7 taona nametraka fitoriany nantenaina fa niaran'ny fitaka sy fanararaotana feno ny fepetra nanasokajiana ny famarinan'olona. Tena marary tokoa le satria tsy sitrapony tena andeha hanao an'izany asa zany ary tena hita ihany koa le fa tena asa tsy asa ohatrany hoe tsy mendrika zany amin'ny mahatovavy. Ny didy mivoaka tao aloha zany dia nahafapo satria tafitsapondra migadra roa taona sazy miatra ny olona izay nitorinay ary mandohonitra ihany koa. Manentana ny tsirairay mba hitandrina ary indrindra nefa hitoroka raha sendra famarinan'olona ny mpisolovava enjehany lalàna ny famarinan'olona manamarika izany ity tranga ity. Raha nandeha moa zany ny debat tao amin'ny fitsarana dia anisan'ny zavatra ny tenenina tao anatin'izany moa dia anisany voalohan'ny Basaya miapanga eo masony vahoaka sy eo anatrehany fitsarana moa zany ny olona izay arovanay dia mampirisika be dia be sao dia mieritreritra antsika hoe any amin'ny film ihany no misy an'ireto affaire-na traite de personne reto sy resaka proxénétisme fa zavatra tena misy na dia eto Antananarivo renivohitra fotsiny aza. Anisan'ireo nandray an-tanana ny raharaha ny fikambanana EUNUNEM izay manampy ireo vehivavy hiaran'ny herisetra mba hiarina sy handroso eo amin'ny fiainana. Mbola maro anefa ny tranga tsy miseho anoany na koa tsy sahy haseho noho ny tahotra sy ny fandrahonana misy. Efa manomboka miarina tsikelikely avokoa ankehitriny ireo orinasa tsy miankina ny sedra olana nandritra ny variana Covid-19 teto Madagasikara. Anisan'izany ny famokarana ao Ambatovi, mamelona mpiasa amanarivony sy ny fiverenan'ny sehatry ny textile amin'ny laoniny indray. Araka ny tatry ny GEM na ny fivondronam-ben'ny orinasa eto Madagasikara, anefa dia nampiana ambany dia ambany arikarena faobe eto amintsika ny fiatrehan'ireo orinasa ireo ny krizy ara-pahasalamana. Tombanana ho 12 isanjato izany nandritra izay roa taona izay. Mila manarina fa nizay aingina ny fitombohan'ny arikarena araka izany ireo orinasa malagasy. Yanarabarsosi Dolphe Rakotniana. Latsaky roa isanjato ny fitombony arikarena teto Madagasikara tamin'ity taona 2024 ity. Niena ho 7 isanjato kosa tamin'ny taona 2024 na tonga ny fiainan'ny arikarena ho 13 isanjato tao anatin'ny roa taona izay. Ny fiantraikan'ny krizy ara-pahasalamana nateraky ny vahan'aretina Covid-19 tamin'ireo orinasa malagasy no antony nahatonga izany raha ny tatitra nataon'ny GEM fivondronam-ben'ireo orinasa eto Madagasikara androany. Hanao ezaka lehibe araka izany izy ireo hampitombo ny arikarena hatrany amin'ny 5 ka hatramin'ny 4 isanjato anoany amin'ny taona 2024 ho avy io. Latsaky ny roa isanjato ny fitomboan'ny arikarena Madagasikara amin'ny taona 2020 sy 2024. Raha ohatra ka niena 7 isanjato izy tamin'ny taona 2020 sy 2020. Zany hoe araky ny taloha zany ohatra ka asintsika le prise en compte ny fitomboan'ny fonina eo amin'ny 3 isanjato eo dia zany hoe eo amin'ny 13 isanjato zany no fiainan'ny arikarena ny malagasy iray ao anatin'izay taona roa fa nisy izay tamin'ny Covid. Donc hitanao araka izany fa na dia eo ara ny mpiasa izay manony asany le ekonomia miankapobeny azafady dia nitsitotongana ka ny tena vaidon-draharaha zany aminay fiatratsikaky
dia ny fanarenana aingana dia aingana ary amin'ny fomba vitsika mihitsy a ny fitombony ari-karena amin'ny fotoana 2024 mba ahafahana mahasatroka fitovona ari-karena any amin'ny 5 enisanjato any a afatsatsyofina dia nanoana sy niara-ny asa tamin'ny GEM hatrany nandritry ny fotoana ny krizin'ny COVID-19 ny OIT sy ny PAM. Fantatra araka ny vokatry ny fanadihadiana nataony teo anivon'ny OIT araka izany fanidina hatrany amin'ny 4.4 isanjato ny tany fahaverezana asa teto Madagasikara tamin'ireny fotoana ny krizin'ny COVID-19 ireny. Nahafantarana fa nitotongana tokoa ireo orinasa malagasy ary marobe no nilanjany voka-dratsy nateraka izany. L'OIT a encore appuyé l'Institut de statistique à organiser une autre enquête et on a remarqué que la perte d'emploi est descendue à 4,4%. Cela veut dire que la Covid a un impact sur le monde du travail. Et cet impact s'est traduit par une hausse de l'inactivité qui a impliqué une hausse du chômage, une hausse de l'inactivité et une hausse aussi du sous-emploi. On a aussi ankehitriny efa manomboka miarina tsikelikely ireo orinasa malagasy niara-ny krizy ara-pahasalamana ireo. Nambaran'ny GEM fa anisan'ny orinasa mampiasa olona amanarivo ny ao Ambatovy ary efa miamamerina tsikelikely izany izy ireo amin'izao fotoana. Efa tavavirina amin'ny laony ihany koa ny fomba fiasan'ireo mpisehatra eo anivon'ny textile. Saingy mbola tsy tafarina kosa ny sehatry ny fizahantany raha tsy afaka roa taona farafahakeliny hoy hatrany ny filohan'ny GEM. Mba ahafahan'ny mpiasa mahazo fiarovana sy mitsinjo ny fahasalamany eo am-panatanterahana ny asany no tanjon'ny VZF na ny Vision Zero Fund. Hatreto araka ny tombana efa vita hatramin'ny atombohan'ny tetikasa ny songadina ny fanomezana fiofanana ho anna mpiasa sy mpampiasa anjatony maro ahafahana mahafantatra ny lanjan'izany atao hoe SST na sécurité et santé au travail izany. Ankoatra izany ny tantsoroka ara-pitaovana maro samihafa ho an'ireo orinasa afakaba. Ainara-Barsosi Dolphe Rakotiniana hatrany. Efa marobe sahady ireo mpiasa natsapa ny mahazava-dehibe ny tetikasa VZF na ny Vision Zero Fund raha ny tombana nataony tompon'andraikitra hatramin'ny atombohany. Marobe raha teo ny tombontsosotra n'ireo mpiasa amin'ny fanatanterahana ity tetikasa ity. Anisan'izany ny fahafahana mahazo fiofanana mahakasika ny SST na ny sécurité et santé au travail. Mpiasa anjatony no nisitraka izany. Transongadina aloha zany eo aloha zany ny famantarana an'ireo le sakasakana sy ny hoe zavatra mety handrisika ny olona amin'ny resaka fanatsarana ny aroloza sy ny fitandrimam-pahasalamana. Vita zay fanadihadiana zay efa hitantsika any amin'ny site-ny OIT zay. Manaraka an'izay eo ihany koa ny fanamafisana ny fahaiza manao ny rehetra. Zay le nitenengy teo zany hoe na ny mpiasa amin'ny alalan'ny CTM na ny mpampiasa amin'ny alalan'ny GFP na ny ministère amin'ny alalan'ny inspection du travail dia samy nahazo fanohanana daholo fampitombona ny fahalalana zany aroloza sy fitandrimam-pahasalamana zany. Eo ihany koa ny fifampisoniavana niaraka tamin'ny ENAM sy ny UNMG fifanaraha-mpifanekena ny amin'ny hoe ampidirana ho zavatra ianarana amin'ireo sekoly ambony ireo ny resaka sécurité santé au travail. Nisy ihany koa moa zany ny conférence inefatra nataon'ny VZF niaraka tamin'ny directeur ny OIT teto Antananarivo teny amin'ny ENAM zay nametrahana ny mazava-dehibe zany SST zany sy ny hoe tsy maintsy hiatrehana amin'ny mpahombiazana n'ilay valanaretina COVID-19. Ankoatra ny fanomezana fiofanana ireo mpiasa sy mpampiasa amin'ireo orinasa eto an-toerana, nomena tantsoroka ara-pitaovana ihany koa izy ireo entina miaro amin'ny loza sy ny aretina eny am-panatanterahana ny asany. Orinasa afakaba miisa 370 avy ao Antsirabe, avy any Toliara ary avy eto Antananarivo no efa nisitraka izany tamin'ny alalan'ny tetikasa VZF hatrany. Azo resahana ihany koa ny fanaovana plan stratégique zany hoe nitohanana ny inspection du travail ho afaka miasa nandritra ny confinement ary nanao tantsoroka ho an'ny orinasa zany hoe miova misy zany le fijery amin'izao mba tsy hoe andeha hanao gendarme fotsiny any amin'ny toeram-piasana
dia nomena fiofanana mihitsy izy zany lasa ohatrany hoe tantsoroka ho an'ny orinasa mametraka an'ilay hoe rafitra ahafahan'ny aroloza sy ny fitandremam-pahasalamana andeha tsara ary eo koa le rafitra ahafahana miatrika amin'ny mpahombiazana ny covid-19 ary tao anatiny koa moa zany hoe fizarana aroloza samihafa. Nanao tatitra ny zava-bita sy tombana hiatrehana ny ho avy ireo mpisehatra mpanatanteraka rehetra miaraka amin'ny OIT amin'ny fampiroboroboana ny tetikasa VZF androany. Maro ny efa vita araka ireo no tany saina teo aloha ireo, saingy mbola misy ihany koa no mbola tokony ho arenina ho hiatrany ny tompon'andraikitra. Norombain'i Lionel Messi indray ny amboara Ballon d'Or, marika fa izy no mpilalao baolina kitra mendrika indrindra. Ballon d'Or fa fitony azo ny tiana tolotra azy ity, mametraka azo mpilalao voalohany nandropaka amboara fito tamin'ity fampilarana lehibe ity, 13 sy 9 ny isa ananany. Eo amin'ny lalana faharoa no misy an'i Robert Lewandowski, nanana isa 8 sy 900, milalao amin'ny Bayern Munich. Fahatelo kosa i Jorginho, milalao amin'ny Chelsea. Any amin'ny lalana fahaenina no ahitana ny Cristiano Ronaldo, miaraka amin'ny isa 770. Fasivy kosa i Kylian Mbappé miaraka amin'ny isa 710. Andeha anoizana ny fampalalam-baovao ity lafim-baovao manaraka ity. Niova sy nampiaya ny ranon-jirama tao anatin'ny volana maro izay ary nampikilaina ny ankabeazan'ny mponina teto Andrenivohitra. Androany nitondra fanazavana ny antony nahatonga ireny ny teo anivon'ny ministera ny rano, ny fanadiovana sy ny fidiovana. Laza fa olana teo amin'ny filtra na fanadiovan-drano no nahatonga ny rano niova ho mavo na tahaka ny rano maloto mihitsy aza indraindray. Ankoatr'izay tsy mbola handoa ny vola takin'ny banky iraisam-pirenena ho averina ny anivon'ny jirama fa mbola miankina amin'ny fanadihadiana ho ny tare jeneralin'ny jirama mpisolo-toerana androany. Nifanena tamin'ny fasimbany filtre atao Manoseza zay tena ataontsika hoe station de pompage traitement-tsika tena ngezandrindra. Dia namboarina io ary vita anio zany vita ny filtre ny Manoseza. Io fahavitan'ny filtre Manoseza io zany dia tokony ho hitatsika anatsara ny fahadiovan'le rano voazara manodidina ny tanàna Antananarivo. Lafin'ny ara-fizika moa tenenako an'izay. Fa kosa lafin'ny ara-pahasalamana zany hoe resaka bactériologie zany dia tsy nitsahatra foana ny traitement bactériologique. Zany hoe le fampidirana chlore ao anatin'ny renirano vokarina reny mba rano tsy miteraka aretina zany. Iny tsy tapaka iny zany na dia marina nisy fotoana ohatrany hoe navesabesatra na ny loko n'le rano voazara tany amintsika. Manantena zahay fa nanomboka anio zany hoe riva na ara-pitsoany tokony ho hitataratra miatsara ny kalitao fa ny abiaza ny quantité d'eau moa tenena dia efa nirotsakorana tao iny zany efa mitondra ny resaka quantité. Mbola manjaka ny tsy fanjarian-tsakafon'ny zazalatsaky ny 5 taona ao amin'ny faritra Vakinankaratra. Isan'ny faritra mamokatra na eo amin'ny fiompiana fambolena anefa iny faritra iny. Nandritra ny herinandrom-pirenen'ny fanjarian-tsakafo dia nisy ny fidinana ifotona ataon'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny tamin'ny herinandro lasa teo. Tanjona amin'izany ny anamafisana ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo araka ny fanazavana. Rina Fanirsosi Dolfo Rakotniena. Tsara kalitao sy fantandazana ny vokatry ny fiompiana sy ny fambolena ao amin'ny faritra Vakinankaratra. Tsy ho an'ny eo an-toerana ihany fa ampy amatsy ho an'ny any amin'ny faritra hafa sy any amin'ny tsena iraisam-pirenena mihitsy ny vokatra araka ny fanazavana. Hatreto anefa mbola mitana ny laharana voalohany amin'ny fisian'ny zazalatsaky ny 5 taona hiarany tsy fanjarian-tsakafo ny ao amin'ny faritra Vakinankaratra. Ny tena mahatonga izay zany dia eo amin'ilay hoe izay mihitsy hoe tsy zarizary ny sakafo dia mety misy antony maro hafa satria ny fanjarian-tsakafo dia averina ihany hoe maro lafo, misy resaka fahasalamana eo, misy resaka fanabeazana eo, misy resaka rano fidiovana, fahadiovana, misy resaka fiompiana, fambolena, fandrindrindra, misy fandrindrana zany izay rehetra izay mba hisy fiantraikany amin'ilay hoe zaza sakafo zary tsara ary salama mitombo ara-tsaina ara-batana. Mba ahafahana manarina izay tsy fanjarian-tsakafo ny zaza izay ho amafisina ny fifanomezan-tanany ny fotony hoy ny tompon'andraikitra.
tanjona amin'izany ny azo vokatra azo tsapain-tanana ao amin'ny faritry vakinankaratra araka ny fanazavany. Eto vakinankaratra ny voalaza fa sombotry Madagasikara amin'ny sakafo maro lafy. Nefa eto vakinankaratra mbola misy an'ilay tsy fantsariana sakafo. Ny tetik'asan'ny faritra vakinankaratra amin'ny ady amin'ny tsy fantsariana sakafo dia ny mpianatra aloha voalohany indrindra ny mponiny vakinankaratra hahay hisitraka ny vokatry ny tany sy ny vokatry ny fiompiany sy ny vokatry ny rano. Ny olana iainantsika eto mantsy ny vokatra rehetra ara-tsakafo dia avadiky ny tantsaha vola avy hatrany. Ka na ny tantsapa mokatra raha tsy misitraka akory ny vokatra ataona. Anisy ny fiaonana tamin'ireo mpisehatra sy ireo mpiara-miombina antoka ary ireo mpamatsy vola sy ara-teknika amin'ny Madagasikara misehatra amin'ny tsy fanjarian-tsakafo mandritry ny hetsika nanamariana ny herinandrom-pirenen'ny fanjarian-tsakafo tamin'ny herinandro lasa teo. Nanolotra fampitaovana ahafahana manarina ny tsy fanjarian-tsakafo ao amin'ny faritry vakinankaratra ihany koa izy ireo. Vita tamin'ny 13 novambra teo ny COP26 araka ny tapaka-tao tokony ho fehezina ho 1.5°C ny fiakaran'ny maripana tanjona ho an'ny taona 2020 ity. Ahatratrarana an'izay anefa dia mila mandray andraikitra ny firenena tsirairay maneran-tany. Anisan'izany ny faninana 30% ny fandefasana metanina mandra-piavy ny taona 2020. Eo amin'ny fivarotana karbona ihany koa ny 10% ny voatrandraka ihany no afaka amidy. Raha ny nambaran'ireo tompon'andraikitra tafiditra ao amin'ireo tompon'antoka amin'ny fandefasana gaz à effet de serre 300 ihany koa i Madagasikara. Voaresaka manokana tao Glasgow ny fambolena sy ny fanatsarana ny kalitaon'ny tany ho fanoherana ny tsy fanjarian-tsakafo. Anisan'ireo nandray anjara tao amin'ny COP26 i Madagasikara tsy maintsy manao tatitra ny asa vita isaky ny roa taona makany amin'ny sekretaria misana ny fifanekena isika raha ny lalàna ampidirina anaty tatitra iraisam-pirenena izany. Nanomboka tamin'ny 30 oktobra tao Glasgow ao Ekosy ny COP26 any Sharm el Sheikh any Egypte kosa no ataony COP manaraka amin'ny taona 2020. Any ivelany mihetsika ny mponina ao Beirut ao Liban nidina andalambe ary ny bandalana noho ny fidangan'ny vidim-piainana. Efa omahery ny 700 ny mponina no anaty fahantrana. Miendanja izay tsy izy ny livre libanaise raha oharina amin'ny dolara fanampanazavana. Hatezerana sy akivina no nanosika ireo mponina nidina andalambe indray nanomboka ny alatsinainy teo tao Liban. Nanapadalana tamina kodiarana ndorana sy dabapako izy ireo ary saika tampina avokoa ireo arabe izay mampifandray ireo tanàna. Nikorontana ny famovoizana ary nisy sekoly sasany voatery nikatona mihitsy. Nitety any Beirut renivohitry Liban ireo mpanao fihetsiketsehana no sady nanao antsoavo nitaky ny fialan'ny mpitondra izay tsy afaky niatriky ny olana ara-toekarena sy sosialy. Nihetsika hatrany Tripoli izay any avaratry ny firenena ny mponina. Nisy ny antso amin'ny fanoherana mihitsy aza ny sasany tao Saïda 70 km ao atsimon'ny Beirut. Nidangana izay tsy izy ny vidim-piainana ao Liban ary mitontongana ny sandany livre libanaise manoloana ny dolara. Amin'izao fotoan'izao ohatra mahatratra 50 isan-jato amin'ny karama farany ambany ny vidin'ny solika 20 litatra santatra amin'ny mety mbola ho avy ity tranga ity hoy ireo mpanao fihetsiketsehana. Maniry ny isian'ny fifanarahan'ny-piara-miasa eo amin'ny Londres sy ny vondrona Europeanina mahakasika ny olan'ireo mpifindra-monina ny ampitany ranomasina Manche i Frantsa. Raha tsy ahivina dia efa nisy tamin'ireo mpitsom-ponenana ireo no namony ainy ary tsy latsaky ny 17 izany raha nitatitra nivoaka ny alarobia lasa teo. Tsy ekena intsony hoy ny ministry ny atany frantsay ny famoizana ain'olona tahaka izao ka tsy maintsy ho amafisina ny fiara-miasa izay atomboka amin'izao fangatahana fifanarahan'ny-piara-miasa izao fanampanazavana. Tsy ekena intsony raha mbola misy olon-kafa mamony ainy vokatry ity fifindra-monina miampita ny ranomasiny Manche ity hoy ny ministry ny atany frantsay Gérald Darmanin tamin'ny fandraisam-pitenenany nandritry ny fivoriana vonjy maika no tanterahina tao Calais ny alahady lasa teo. Efa tsy latsaky ny 17 ireo mpifindra-monina maty namakivaky ny ranomasina Manche mampitohy an'i Frantsa sy Royaume-Uni. Tapakaraka izany fa ho amafisina ny fandraisana andraikitra ho fisorohana izany. Androany nanao fangatahana fifanarahana fiaraha-miasa amin'ny Londres sy ny vondrona Europeanina ny Frantsa mahakasika ireo mpitsom-ponenana ireo.
ho ampitomboina ihany koa ireo mpiasa miady amin'ny fifindrammonina tsy ara-dalàna manomboka izao ao Paris. Tsy aivina fa hatramin'ny andohany ity taona ity, mpifindrammonina manodidina ny 503 alina no nitsoaka ny ampita ny ranomasina Manche. Ny 707 tamin'ireo kosa no voavonjy mbola tratra teny an-dranomasina. Mialohan'ny sarana dia indro arosanao vetivety ny vinan'ny mety toetry ny andro any Rampitso alarobia voalohan'ny volana Desambra. Ho an'ny faritra Diana sy ny faritra Sava ifandimby ny rahona sy ny masoandro 20 degré Celsius ka hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana voavinavina ho an'ny tontolo andron'ny Rampitso. Ho an'ny faritra Boeny, Sofia sy ny faritra Betsiboka ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro fa izy kosa ny rotsakorana ho an'ny faritra Melaky 4 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 13 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjiro sy ny faritra Atsinanana ifandimby ny rahona sy ny masoandro 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 17 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Eto afovoantany indray ifandimby ny rahona sy ny masoandro ary isy ny rotsakorana ho an'ny faritra Bongolava, Analamanga, ny faritra Itasy sy ny faritra Vakinakaratra 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 15 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra hita any Vakinakaratra. Ho toy izay koa ny andro an'ny faritra Amoron'ny Mania, Matsiatra Ambony sy ny faritra Yorombe ifandimby ny rahona sy ny masoandro ary ho avy ny orana. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro an'ny faritra Vatovavy sy ny faritra Fitofinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 15 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ary farany ho an'ny faritra Menabe ifandimby ny rahona sy ny masoandro ary ho avy ny orana. Ho an'ny faritra Atsimo Andrefana Androy sy ny faritra Anosy ifandimby eo ihany koa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny tontolo andron'ny Rampitso 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ary 18 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Mifarana hatratomboka lasy tompoko vavy ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity isaorana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manome fotoana indray ny ekipan'ny sampana fampahalalam-baovao amin'ny Rampitso. Veloma tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao teo ny le JT. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Luxor vous a présenté le JT. Sardine Libérator nanolotra ho anao teo ny le JT. Sardine Libérator, les sardines namitiro tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Libérator, une liberté de saveur. Miss Ibrahima Dolce Aliandrangá, Tanantsirabe Tamaga Majuanga, Pampianatra Betraikeva, Satrara, Dokotera, Professeur, Magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT. Bijouterie Santia, mi-vide Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23.
20 taonany mihoatra ve ianao maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy mitondra kara-panondro tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenena